Tetikasa ity zany dia tetikasa anaporofoana aloha fa afaka, rehefa tantanina tsara ny ala voajanahary, rehefa tantanin'ny olona eny ifotony ny ala voajanahary ka miditra tsara ny fidiram-bola amin'izany fitantanana izany, dia entina afaka mampandroso ny faritsika sy mampandroso ny tena fari-piainan'le olona mihitsy, satria resaka fiscalité locale ny resahanao, resaka gestion forestière, resaka infrastructure sociale. Projet mivoatra le izy, projet 3 taona vatsian'ny Union européenne vola zany mba ahafahan'ny Alliance Voary Gasy sy ny membre ao aminy, ny AIM sy ny APMM, miasa ny toerana any faritry Soanierana. Nisy zany teo aloha famindram-pitantanana amin'ny corridor manompana ny Soanierana Ivongo. Raha mijery carte tsika, misy cinq commune zany voakasiky zay corridor zay, dia nisy famindram-pitantanana amin'ny volondron'olo le fotony tany, dia nahita vokatry ny crise dia nangina izy ireo, nangina le vondron'olo le fotony. Ankehitriny zany dia ho averina indray zay vondron'olo le fotony matanjaka mahay tantana ny ala voajanahary zay, atsaraina ny ataontsika le fiscalité, le impôt sy redevance sy tariny any toerana reny, dia reny no entina anatsarana ny fotodrafitrasa ny fotony, rano zany, piste zany, zay rehetra ilain'ny ny any toerana. Ny spécificité ny corridor manompana dia mbola ala voajanahary aloha le izy, aba corridor anazy zay ala voajanahary le izy. Mazava ho azy ny arena ara-biby sy vonika sy zavaboary ao zany dia avo be mihitsy. Spécificité faharoa dia tantanana vondron'olony fotony ny partie an'le ala, dia vokatry ny ataontsika hoe ny zava-misy teto amin'ny firenena moa zany dia ohatran'ny antony tsy nanana fahefana loatra vondron'olony fotony reo raha voary tsara le ala teo. Ny spécificité fahatelo le mampalahelo antsika any amin'ny corridor iny koa ankehitriny no misy ny fikabanandreo hazo sarobidy, ka zay zany amin'ity projet ty koa. Ary anisan'ny tena eritreretina amin'le projet zay dia ny fanaporofoana fa tsy voatery hiaina amin'ny tsy ara-dalàna tsika.